Feno hafaliana fa ny famonjena azo tsy vidina. Ilay Ray tsy tono isananeram-po fa nampiposaka mazava soa tokoa. Ny fahasoavan'Andriamanitra tsy ho lany nomeny hanafaka ny mino izany, ka ny marina amin'ny finoana ihany no ho velona hatrany an-danitra any. Ilay Jesosy nianitra ny fahoriana, voahobo tamin'ny hazo fijaliana. Lehibe tokoa ny fitiavany, ny mino Azy dia nataony ho havany. Ny fahasoavan'Andriamanitra tsy ho lany. Nomeny hanafaka ny mino izany, ka ny marina amin'ny finoana ihany no ho velona hatrany an-danitra any. Ny Fiangonana velomin'ny Fanahy dia maharitra na dia alaim-panahy, tsy mitsahatra mitory famonjena, mijoro mpaminany ho an'ny firenena. Ny fahasoavan'Andriamanitra tsy ho lany. Nomeny hanafaka ny mino izany, ka ny marina amin'ny finoana ihany no ho velona hatrany an-danitra any. Ny fahasoavan'Andriamanitra tsy ho lany. Nomeny hanafaka ny mino izany. Ka ny marina amin'ny finoana ihany no ho velona hatrany an-danitra any. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Mbola hiara-hivavaka isika rehetra. Ry Andriamanitra Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina ô, izay Mpamorona sy Mpanavotra ary Mpanamasina anay, mivory eto anatrehanao izahay amin'ity tranonao ity mba hila mba hiasanay, hiasan'ny, mba hilazanao aminay, Andriamanitra ô, mangataka aminao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy izahay mba sokafy amin'ny Fanahy Masina ny fonay, mba hiasan'ny Tena ao am-ponay hahatonga anay hibebaka noho ny ota nataonay, ka mba hinoanay an'i Jesosy na amin'ny fiainana na amin'ny fahafatesana, ary hitomboanay hihatsara isan'andro isan'andro amin'ny fitondran-tena masina. Ho hinoanao anie izany, ry Andriamanitra ô, sy ho tanterahanao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Amen. Ry Fiangonana malala, izay manafina ny fahotany tsy ambininy, fa izay mitsotra ka mahafoy azy no hahazo famindrampo. Koa raha miaiky ny fahotantsika isika, Andriamanitra dia mahatoky sy marina ka mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra Izy. Noho izany àry dia aoka hanetry tena sy hifona amin'Andriamanitra isika noho ny fahotantsika. Ry Andriamanitra Tsitoha Mpamorona sy Mpanavotra anay ô, masina Ianao ka mankahala ny ratsy rehetra. Indreto izahay mpanota mahantra manetry tena sy miaiky ny fahadisoanay sy ny helokay rehetra eto anatrehanao. Nandova ota sy heloka izahay, sady nanota taminao tamin'ny hevitra sy ny teny ary ny asa, ka tokony ho very sy ho helohina mandrakizay. Nefa noho ny fahasoavanao sy ny famindram-ponao lehibe sy mahagaga, dia mifona aminao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izahay. Ry Andriamanitra Ray be famindram-po ô, Izay nanolotra ny Zanakao lahy tokony ho faty hisolo anay. Mamindrà fo aminay. Ary noho ny anarany dia mamelà ny fahotanay rehetra, ary ampitomboy amin'ny alalan'ny Fananao Masina ny fahalalanay marina Anao sy ny sitraponao, ary ny fanoavana marina ny Teninao, mba ho tonga amin'ny fahasambarana mandrakizay izahay, noho ny fahasoavanao, amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tomponay. Misaotra ny Ray izay nampahamendrika antsika hanana anjara amin'ny lovan'ny olona masina eo amin'ny mazava, sady nahafaka antsika tamin'ny fahefan'ny maizina, ka namindra antsika ho amin'ny fanjakan'ny Zanany malalany, izay ananantsika fanavotana dia ny famelana ny helotsika. Voninahitra any amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra. Ary fiadanana ho ety ambonin'ny tany amin'ny olona ankasitrahany. Ho aminareo anie ny Tompo. Ary ho amin'ny fanahinao. Aoka hivavaka isika rehetra. Andriamanitra Tompo, Rainay any an-danitra ô, miaiky eto anatrehanao izay fa mpanota mahantra sy ory ka tsy misy marina ato anatinay, satria efa nosomban'ny ota ny fonay sy ny nofonay, Ary dia tsy afaka amin'ny filàn'ny nofo izahay raha mbola eto amin'ity fiainana ity. Koa dia mangataka Aminao izahay, ry Rainay ô, mamelà anay amin'izany fahotanay izany, ary diovy amin'ny Fananao Masina ny fonay, mba hankasitrahanay sy hitiavanay ny Teninao ka hanarahanay azy, mba ho sambatra mandrakizay noho ny fahasoavanao izahay, amin'ny alalan'ny Zanako malalanao dia Jesosy Kristy Tomponay, izay miara-belona sy miara-manjaka Aminao sy ny Fanahy Masina, Andriamanitra iray marina hatrany taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Aoka ho rentsika ry havana ny tenin'Andriamanitra izay voalahatra amin'izao alahady fahenina manaraka ny Trinite izao. Dia izay ho hitantsika ao amin'ny Eksodosy, toko faharoapolo, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito ambinifolo. Ary ny faharoa dia izay ho hitantsika ao amin'ny Epistily nosoratan'i Jakoba, Jakoba toko faharoa, ny andininy fahavalo ka hatramin'ny fahafito ambinifolo. Toy izao ary ny vaky ny teny eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompontsika. Dia nilaza izao teny rehetra izao Andriamanitra ka nanao hoe, Izaho no Jehovah Andriamanitra izay nitondra anao nivoaka avy tamin'ny tany Egypta, tamin'ny trano nandevozana. Aza manana andriamani-kafa Izaho ihany. Aza manao sarin-javatra voasikotra ho anao na ny mety ho endriky ny zavatra izay eny amin'ny lanitra ambony, na izay ety amin'ny tany ambany, na izay any amin'ny rano ambanin'ny tany. Aza miankohoka eo anatrehany, ary aza manompo azy. Fa Izaho, Jehovah Andriamanitrao, dia Andriamanitra saro-piaro, ka mamaly ny heloky ny ray amin'ny zanaka, hatramin'ny zafiafy sy ny zafindohalika, dia amin'izay mankahala Ahy. Nefa kosa mamindra fo amin'ny olona arivo mandimby, izay tia Ahy ka mitandrina ny didiko. Aza manononona foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitrao, fa tsy hataon'i Jehovah ho tsy manan-tsiny izay manonona foana ny anarany. Mahatsiarova ny andro Sabata hanamasina azy. Henemana no iasanao sy anaovanao ny raharahanao rehetra, fa Sabata Jehovah Andriamanitrao ny andro fahafito, koa aza manao raharaha akory ianao amin'izany, na ny zanakao lahy na ny zanakao vavy, na ny ankizilahinao na ny ankizivavinao, na ny biby fiompinao, na ny vahininao izay tafiditra eo am-bavahadinao. Fa henemana no anaovan'i Jehovah ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina mbamin'izay rehetra ao aminy ao aminy. Dia nitsahatra izy tamin'ny andro fahafito. Izany no nitahian'i Jehovah ny andro Sabata sy nanamasinany azy. Manajà ny rainao sy ny reninao, mba ho maro andro ianao ao amin'ny tany izay omen'i Jehovah Andriamanitrao ho anao. Aza mamono olona, aza mijangajanga, aza mangalatra, aza mety ho vavolombelon'ny mandainga hanameloka ny namanao. Aza mitsiritra ny tranon'ny namanao, aza mitsiritra ny vadin'ny namanao, na ny ankizilahiny, na ny ankizivaviny, na ny omby, na ny biriky, na izay mety ho an'ny namanao akory aza. Kanefa raha mankatò ilay didy ambony indrindra hianareo araka ny Soratra Masina hoe, Tiavo ny namanao tahaka ny tenanao, dia manao tsara hianareo. Fa raha mizaha mizaha tavan'olona kosa hianareo dia manota ka helohin'ny lalàna ho mpanota. Fa na iza na iza mitandrina ny lalàna rehetra nefa diso amin'ny iray loha dia meloka amin'izay rehetra. Fa ilay nanao hoe, Aza mijangajanga no nanao hoe koa aza mamono olona fa raha tahiny ny tahy tsy mijangajanga hianao kanefa mamono olona ihany dia mpandika lalàna hianao. Aoka hianareo hiteny sy hanao araka izay mahamendrika anareo, izay olona ho tsarain'ny lalàn'ny fahafahana fa fitsarana tsy misy famindram-po no ho anjarany izay tsy mamindra fo, ary ny famindram-po kosa dia faly fa fa tsy mba matahotra ny fitsarana. Inona moa no soa azo Soa azo ry rahalahiko, raha misy milaza fa manam-pinoana izy nefa tsy manana asa ny finoana va mahavonjy azy? Raha misy rahalahy na anabavy tsy manan-kitafy sady tsy manan-kohanina, isan'andro, ka misy aminareo manao aminy hoe, Mandehana amin'ny fiadanana mamindrà mamindrà mivokis mivokos mivokisa kanefa tsy omenareo azy tsinona izany. Tandrifiny ho an'ny tenany inona moa no soa azony amin'ny izy izany ary mba toy ny izao koa ny finoany ha raha tsy misy asa dia maty mihitsy. Amen. Tsy miova, tsy mifindra, Tompo be fitia tokoa, mba iriko toa Azy, tsy mba mety sosopo, ka hionona ny foko raha avy ny manjo. Jeso nanetry tena, tsy nanefitra tokoa, nefa Tompo be harena sy Mpanjaka fototso. Mba iriko toa Azy, zany anie no reko, ka izay no fidiko, fa fiainana tokoa. Emmanuel no tena aho ho anao ry Tompo soa, ka ny heloko rehetra mba sasanao avokoa. Enga ka omenao ahy fo madio sy vaovao, ka ahaizako manefa izay rehetra sitrakao. Aoka ho rentsika indray ry havana izao ny filazantsara masina araka an'i Matio toko fahadimy. Matio toko fahadimy ny andininy faharoapolo ka hatramin'ny faha-26. Amin'ny anaran'i Jesosy. Fa lazaiko aminareo, raha tsy mihoatra noho ny an'ny mpanora-dalàna sy ny Fariseo ny fahamarinanareo, dia tsy hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra mihitsy ianareo. Efa renareo fa voalaza tamin'ny Ntaolo hoe, Aza mamono olona, ary izay mamono olona dia mendrika hohelohina amin'ny fitsarana. Fa Izaho kosa milaza aminareo hoe, Izay rehetra tezitra amin'ny rahalahiny dia mendrika hohelohina amin'ny fitsarana. Ary na zovy na zovy no hanao amin'ny rahalahiny hoe, Olom-poana ianao, dia mendrika hohelohina amin'ny Synedriona. Ary na zovy na zovy no hanao hoe, Foka ialahy, dia mendrika ho amin'ny helo mirehitra afo. Ary amin'izany, raha mitondra ny fanatitrao eo amin'ny alitara ianao, ary eo no mahatsiaro fa ny rahalahinao manana alahelo aminao, dia avelao eo anoloan'ny alitara ny fanatitrao, ka mandehana aloha, ataovy izay hihavananao amin'ny rahalahinao, ary rehefa miverina, dia vao atero ny fanatitrao. Mihavàna faingana amin'ilay manana ady aminao, raha mbola miara-dia aminy ianao. Fa andrao ilay manana ady aminao hanolotra anao amin'ny mpitsara, ary ny mpitsara koa hanolotra anao amin'ny mpamatotra, ka hatao ao an-tranomaizina ianao. Lazaiko aminao marina tokoa, tsy ho afaka ao mihitsy ianao, ambara-pandoanao ny vary iray venty farany indrindra. Amen. Aoka isika hiaraka hanaiky sy hanambara ny finoana iombonantsika amin'ny Fiangonana kristiana rehetra manerana izao tontolo izao, araka ny fanekem-pinoana apostolika. Mino an'Andriamanitra Ray sy Tompo Mpanao ny lanitra sy ny tany, ary mino an'i Jesosy Kristy Tompoko no Tompontsika, izay nototolona tamin'ny Fanahy Masina, nateraka Maria Virjiny, nijanona natoka Ponty Pilato, nongona tamin'ny hazo fijaliana, maty ka nalevina, nidina tamin'ny fiainana-tsy hita, sangy tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, nipetraka eo Andriamanitra Ray Tsitoha, avy any dia nitsara ny velona sy ny maty. Mino ny Fanahy Masina. Ny fivavahana masina manerana izao tontolo izao, ny fomololona masina, ny famelan-keloka, ny fitsanganan-tena amin'ny maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Tsy mba nisy tonga ary an-danitra raha tsy mandrombaka tokoa. Ny mpiady tsara izay maharitra no handray anjara lovasoa. Enjany kely ny vavahady Kely sy miteza ny lalana mankany, Efa aza kivy ry havako izany, Fa izay malaina dia ho very. Maro no mitady isan-tanàna, Toa mba io ry sakaiza. Mba hezeo mafy ny fahavalona, Fetsy izy ireo ka mahaiza. Zay rehetra mamy izao tontolo izao. Dia avelao fa mamandrika anao. Angamba Jesosy no hifaliana, eny hifaliana tokoa. Satroboninahitra tsy ho azona raha tsy katsahina tokoa. Ka hevero kosa ny fifaliana raha tonga ao an-dapasoa. Fa hahita maso ny Tompo ianao. Ka hifalia amin'Andriamanitra ho an'ny fiainana isakaiza fa ho faly ao am-pitsarana. Eny tany soa tsy mba ho hitanao, marina tokoa anie izany. Ka ny ao an-danitra tsy ho azonao, raha fatra-pankafy ny tany. Raha tsy matoky ny Tompo ianao. Ia eloha no anjarana Koa miverena fa ny mpanavotra Vonona handray anao mihitsy. Ia miangavy mangataka amina Mamonjy ary mirenireny Fa ny Tomponao ta handray anao iza Ianao tsy sitrany ho very Izy dia manady ny tanàna iza Ka ny fona simba mahatoloria Ho solon'i Jeso fo tsara sy vaovao Sady mba hevero ry sakaiza. Aoka hivavaka isika ry havana. Amin'izao andro anio izao Andriamanitra ô dia tonga ny aminay Ianao amin'ny alalan'ny Teny. Dia ny teny izay eo am-bavan'i Jesosy Zanakao, Mpampianatra mahay, ary manome anay koa ny Fananao Masina hanova ny fonay ho fo tsara, ho soloan'i Jesosy fo vaovao raha manaiky ny feon'ny Fananao Masina tokoa izay, fa izany no ankasitrahanao, dia izay kristiana tena manaiky tsara ny fahamarinan'ny Teninao, ary mamoa voa tsara. Dia ny fanehoana eo imason'ny olona, indrindra eo imasonao fa mpianatrao izahay Jesosy ô, zanakao izahay Andriamanitro ary tempolinao izahay Fanahy Masina ô. Amin'ny anaranao Jesosy no angatahana izany. Amen. Ny filazantsara araka ny Matio toko fahadimy, ny andininy faha-27 ka hatramin'ny faha-37, izany ny teny izay omen'ny Tompo antsika. Dia hovakintsika sy horenesintsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo izany. Efa renareo fa voalaza hoe, Aza mijangajanga, fa izaho kosa milaza aminareo fa izay rehetra mijery vehivavy hilaza dia efa nijangajanga taminy tam-pony sahady. Fa raha ny masonao ankavanana no manafintohina anao, dia esory hiala izy, ka ario ho afaka aminao, fa mahasoa anao na dia very aza ny iray momba ny tenanao, ka tsy ny tenanao rehetra no hariana any amin'ny helo. Ary raha ny tananao ankavanana no manafintohina anao, dia tapaho izy, ka ario ho afaka aminao, fa mahasoa anao na dia very aza ny iray momba ny tenanao, ka tsy ny tenanao rehetra no ho lasa ho any amin'ny helo. Ary voalaza hoe, Na zovy na zovy no misaotra ny vadiny, dia aoka izy hanome an'ilay vehivavy taratasy fisaoram-bady. Fa izao kosa milaza aminareo hoe, Izay rehetra misaotra ny vadiny afa-tsy noho ny fijangajangana ihany, dia mampijangajanga azy. Ary na zovy na zovy no manambady izay voasaotra, dia mijangajanga. Ary koa, efa renareo fa voalaza tamin'ny Ntaolo hoe, Aza minintsy-to, fa efao amin'i Jehovah ny fianiananao. Fa izao kosa milaza aminareo hoe, Aza mihiniana akory na amin'ny lanitra, fa fiandrianan'Andriamanitra izany, na amin'ny tany, fa toeran-tongony izany, na amin'i Jerosalema, fa tanànam-panjaka lehibe izany. Aza mianiana amin'ny lohanao fa tsy may mahafotsy na mahamainty na dia singam-bolo iray akory aza ianao, fa aoka ny teninareo ho eny, eny. Tsia, tsia, fa izay mihoatra noho izany dia avy amin'ilay ratsy. Ray Masina manamasina anay amin'ny fahamarinana, fa ny teninao no fahamarinana. Amen. Ry Fiangonana malala, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Ry havana malala, izay takian'i Jesosy amintsika dia ny hanaiky ho vanin'ny teniny amin'ny alalan'ny fampianarana fa ny teniny dia raha ekentsika manana hery tokoa izy ho an'izay manaiky hanova, inona no ovainy? Ny feon'ny fieritreretantsika. Fa maninona ny feon'ny fieritreretantsika? Isika resin'ny ota mandrakariva, ary manaiky ho resin'ny mpaka fanahy dia Satana. Ary ny mpaka fanahy dia miasa amin'ny endriny maro, anisan'ny endriny maro dia fiarahantsika monina, tsy amin'ny jentilisa ihany, fa ato am-piangonana, eny na dia ao an-tokantrano aza. Tsy mba afa-miala amin'izany isika raha mbola velona, fa tsy afaka ny hitoka-monina. Ary na dia hitoka-monina any amin'ny fitoerana fitokaha-monina na any an'efitra aza isika, ny devoly dia maka fanahy foana. Haintsika tsara fa Jesosy tany an'efitra tany no nakana fanahy azy. Tsy afaka amin'izany ary isika, kanefa na dia tsy afaka amin'izany fiarahamonina misy fakam-panahy izany aza isika, dia amin'ny alalan'ny Tenin'Andriamanitra izay renesintsika ka tadidintsika ao amin'ny feon'ny fieritreretantsika, indrindra ny feon'ny Fanahy Masina izay mitaona antsika, mitaona antsika hahalala ny lalàna aloha. ny lalàna izay mitaiza antsika mba hahalalantsika fa mpanota isika ary resin'ny fakam-panahy foana koa isika fa ao koa ny filazantsara dia ny famelan-keloka omenana antsika rehefa mibebaka isika fa ny fanintelony dia ny fananarana ny fananarana. Ity teny ity ary dia filazan'i Jesosy ny tena hevitry ny lalàna. Indrindra, filazan'i Jesosy ny famelan-keloka sy ny lova mandrakizay any an-danitra sy ny lalana hahatongavana an'izany. Mila mitadidy ny lalàna sy ny heviny tsara isika ary anarina amin'izany no manaiky havaozin'ny Fanahy Masina izay isika vao tonga. any an-danitra. Ady mafy izany. Raha tsy miankina amin'i Jesoa sy ny Teniny isika dia tsy ho tafita. Koa na ilay filazantsara novakiana teo, momba ny fahaneraserana aman'olona ka hangalan'ny devoly fanahy indrindra hitarihan'ny fontsika tsy tia ho melomelohina dia satrintsika hamono olona amin'ny teny hanafokafoka olona na ity toy eny ity indrindra ny fiangonana kely indrindra dia ny mpivady dia izay lazain'i Jesosy eto masina ny fanambadiana. Masina izany. Koa raha sanatria vao taona hiala amin'ny fanekena izay natao teo anatrehan'i Jesosy isika, tsy amin'ny mariazy ihany fa amin'ny teny ataontsika raha vao manomboka ny fifankatiavan'ny mpivady, indrindra ao amin'ny ray aman-dreny sy ny fanjakana ary aty am-piangonana. Tandremo ny miala amin'ny fanekena fa raha miala mivadika amin'ny fanekena isika dia manolotra ny tenantsika ho any amin'ny ratsy. Inona izany ratsy izany? Mivarotra ny tenantsika ho an'ny ota. Tahaka an'izany koa ny olona izay tsy manambady, olona mpitondra tena na tokan-tena, indrindra ny tanora, dia tandremo fa tezain'i Jesosy hiova ny eritreritrao ry tanora malala, mba tsy hanao ny namanao ho fitaovana fanatanterahana izay irin'ny fonao sy ny fanirian'ny nofonao, dia hanao fitaovana ny namanao ho fanatanterahana ny fahafinaretana ara-nofo. Izany toe-tsaina izany dia tena fahavetavetana eo imason'ny Tompo ka halany izany. Noho izany ry havana, dia mitaky mba hiaina ny fitsipika fototra izay omen'i Jesosy antsika dia ny fitsipika fototra manoloana ny tenantsika aloha dia tsy tokony hamindra fo mihitsy isika amin'ny tenantsika amin'izay rehetra mety hahatonga antsika ho solafaka, tafintohina, ary rehefa tafintohina isika dia ho arian'i Jesosy ho any amin'ny helo. Izany no tadiavin'i Jesosy ho fiainantsika. Tsy mamindra fo fa mitandrina tsara. Mila miala amin'izay rehetra na dia heverintsika mahafinaritra aza. Mateo tia mampite haniry kanefa mitarika antsika hanota. Ny mitarika antsika hanota dia tsy inona fa ny masontsika, ny sofintsika, ny ratsambatantsika rehetra izay samy misy hery avokoa dia mila lavina izany rehetra izany. Ny tanjona dia ny hananana fo madio, izany hoe fohy fo feo fieritreretana, tsy mankasitraka ota sady mandà ota ka miroso any amin'ny fahadiovam-pitondrantena. Fa isika tsy tokony hifaly amin'izay rehetra fahafinaretana na ara-nofo na ara-po tsy ara-dalàna amin'ny resaka fitiavana. Ity didy fahafito ity indrindra no tsindrin'i Jesosy manaraka eto, izay milaza hoe amin'ny anarany aza mijangajanga. Izany didy izany dia misy fandrarana ny fihetsika maloto hafa rehetra sy ny faniriana hanao izany. Aza manao tahaka ny Fariseo ka mihevitra fa raha mbola ao am-po ny fanirian-dratsy ka tsy miitatra lavitra amin'ny asa atao ety ivelany, dia hoe mandray diso ny teny ao amin'ny Salamo faha-66 ny andininy faha-18 ka milaza hoe, Mbola tsy heloka izany, fa ao anaty fo tsy misy mpahita. Mbola tsy mandeha lavitra izany, ary ny loza dia milaza an'Andriamanitra hoe, Andriamanitra tsy maheno, tsy mahalala izany. Ry havana malala, tenin'ny mpanota voasoratra ao amin'ny Salamo izany, ka mila mieritreritra isika mba tsy ho tahaka ny Fariseo. Fa izany ao am-po izany dia efa fanitsakitsahana ny fahamasinam-panambadiana, ny fahamasinam-pitondrantena, ary mitarika ho any amin'ny fijangajangana ireo fijejojejoana am-po izay fanaontsika, ny filàny ratsy rehetra, ny filàny nofo rehetra voarara no fiandohan'ny fahotana ary miteraka faniriana, dia miteraka fahafatesana. Hoy ny tenin'i Jakoba, toko voalohany, ny andininy faha-15, Ny filàn'ny nofo rehefa torontoronina dia miteraka ota, ary rehefa tanterahana ny ota dia miteraka fahafatesana. Jakoba, mpianatr'i Jesosy ve sa rahalahiny? Rahalahiny tokoa, nandà azy hatramin'izay. Fa rehefa nisehoan'i Jesosy dia nahalala ny hevitry ny Soratra Masina, rehefa nahalala fa Jesosy ity no tena milaza ny hevitry ny Soratra Masina. Marobe ny fakam-panahy mahazo antsika. Raha mitanisa ny Baiboly dia anisan'ny fakam-panahy nahazo ny mpanompon'Andriamanitra teo aloha izay nahazo an'iza? Tsy iza fa Josefa. Josefa rehefa tao anatin'ny tranon'ilay tompony vavy, araka ny Genesisy toko faha-39 ny andininy faha-7, dia nalain'ity tompony ity izay nampiasa azy, nila an'i Josefa ity ramatoa ity amin'ny teny. Tahaka an'izany koa Simona, ny masony koa nahita vehivavy janga, dia rehefa nahita vehivavy janga dia noresen'ny fakam-panahy ny vehivavy janga, indrindra fa Davida, araka ny voalazan'i Sam. Samoela faharoa toko faha-11 ny andininy faharoa, rehefa nahavita vehivavy nandro dia nanolotra ny tenany ho resin'ny fakam-panahy. Hoy Petera, izay nalaim-panahy ny tenany ihany no nesahan'ny devoly, ka nalain'ny devoly fanahy. Rehefa nandresy ny fakam-panahy izy, dia nanoratra ny epistiliny ao amin'ny epistily faharoa toko faharoa ny andininy faha-14. Ny masontsika dia feno maso tia ota ary tsy mitsahatra mihitsy, tsy mitsahatra. Ka rehefa mihaino ny feon'ny Fanahy Masina, mahita ny tavan'i Jesosy Petera, dia resiny izany fakam-panahy izany taty aoriana. Noho izany ry havana, tandremo ny mijery Jezebel elektronika. Inona moa izany? Telefaonina miresaka aminao, izay mitaona anao hanota. Sarimihetsika, Facebook, resaka eny am-baiboho, izay mitaona ny olona hanota na dia aty ambanivohitra aty. Ny feon-kira, ny tononkiran'izao tontolo izao, mitaona antsika hanota avokoa izany, tahaka an'i Jezebela nandoko ny tavany, nanao fanatsaran-tarehy ary nijery teo am-baravarankely izay lehilahy olo taominy amin'ny fahalavoana. Miasa mahery àry ny filàn'ny nofo, fa izao kosa, hoy Jesosy mitarika anao mba hanapa-kevitra. Na mahery aza ny filàn'ny nofo, ao ny masonao tena tompon'andraikitra. Ny maso, ny maso dia lasa fanafintohinana ary indrindra ny tanana. Ireo masontsika sy tanantsika ireo dia zava-dehibe. Namboarin'Andriamanitra ireo fa tsy nanamboarany hanota. Raha miresaka maso sy tanana dia izay nataon'i Eva indrindra izany. Ny masony aloha mitsiriritra an'ilay voankazo voarara. Dia lasa amin'izay nanapa-kevitra ny fony ary ny tanany no nandray izany fa tsy mba tanan'olon-kafa. Ny maso, ny tanana. Io takian'i Jesosy hoe raha io no manafintohana anao, raha io no tsy voafehinao, esory mihitsy hiala aminao, mba tsy ho ariana any amin'ny helo ny tenanao manontolo. Ho tapahana ny tanana, na dia ny maso ankavanana sy ny tanana ankavanana, izany no tena sarotra amintsika ny mandre izany. Kanefa, mila anapahantsika hevitra mba hanoherantsika, hialantsika amin'ny fitaoman'ny ota, hanoherana ny fiandohan'ny ota. Ry hava-malala, raha tsy mitady an'Andriamanitra, dia ny fahasoavany isika, dia ny fahasoavany isan'andro, ka mandeha araka ny Fanahy, dia tsy ho haintsika ny hanova ny fanapahan-kevitsika ho amin'ny fanarahana ilay tena izy. Ry hava-malala, mila tahotra, mila tahotra ity fiainantsika ity, mila tahotra. Inona no atahorana? Ny helo. Indraindray tsy tian'ny olona ny pastora na ny katekista na ny mpitory teny rehetra raha mitory momba an'ity helo ity sy ny fanamelohana ahazoana maniry manary anao ho any amin'ny helo. Tsarovy fa eto Jesosy dia tena manao izany fa raha ny pastora sy ny katekista no tsy mijoro tsara amin'ny finoana marina sy ny fitondran-tena, indrindra mitory teny, dia ny toriteny, mitory tsara fa ho any amin'ny helo izay rehetra tsy mibebaka, milalao ota. Dia anisan'ny tsy ho voavonjy koa izy. Noho izany dia hoy Jesosy, Mahavonjy anao koa ny tahotra ny ho very any amin'ny helo, noho ny filàn'ny nofo izay biby masiaka tsy mety ho voafehy raha tsy amin'ny alalan'ny tahotra ihany. Tahaka ny izay nataon'i Jehovah Andriamanitra rehefa nanota ka nihinana ny voankazo voarara i Eva sy Adama, Dia narovan'Andriamanitra amin'izay ilay voankazo voarara. Inona no irahany? Ny kerobima, anjely mitana sabatra misy afo, izay vao tsy afaka miverina intsony amin'ity voankazo voarara ity izy io. Raha alaim-panahy isika fa sarotra, io ny fakam-panahy sarotra. Inona ny fakam-panahy sarotra? Tsy mitaona hanota ihany, fa ny fakam-panahy sarotra dia sarotra ny miala amin'ity filàn'ny nofo ity. Kanefa tsy maintsy hombona eo amin'ny hazo fijaliana ity. Dia inona no atao mba haharesentsika an'izany sarotra izany? Tsy aleo ve, hoy Jesosy, hatahotra an'ity helo ity izay misy fampijaliana sy ny vatana iray manontolo, toy izay hatsipy any? Koa noho izany, aoka re hanana izay fahamasinana isika, manolo-tena ho entintsika ao amin'i Jesosy ny filàn'ny nofontsika, ny masontsika, mba tsy ho resy amin'ny fakam-panahy intsony isika. Fa raha resin'ny fakam-panahy isika, dia ho tonga hatrany amin'ny fisaraham-bady. Ny tokantrano kristiana ao anatin'ny ao raha mbola tsy misaraka izy dia miaina am-pahamasinana. Fa izy tsy tokony hisaraka mihitsy, hoy Jesosy. Averin'i Jesosy amin'ny namoronana ny fanambadiana ny teny eto, nofo iray ihany izy roroa. Nofo iray ihany izy roroa. Izany ny fanavaozan'ny Jesosy ny fihevitry ny Fariseo izay nilaza ka nilaza nanao hoe, Azo atao ny fisaraham-bady rehefa manara-dalàna tsara, manome voninahitra amin'ny alalan'ny taratasy mazava. Tsia, hoy Jesosy, ny fisaraham-bady rehetra ankoatry ny antony ara-pijangajangana dia fahotana mahavoaheloka ho any amin'ny helo. Faharoa, resaka teny atao. indrindra amin'ny fianianana sy ny voady. Ny fitsipika fototra izay itaoman'i Jesosy antsika eto ry havana dia ny hijoronao isan'andro fa eo akaikinao, manatrika anao eo Andriamanitra Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina. Satria manatrika anao eo Andriamanitra dia tsy hanao tahaka ny jentilisa na ny fisainana malagasy tsotra izay milaza hoe alohan'ny hitenenana dia atao inona ny lela? Avadibadio impito ny lelanao. Fa isika alohan'ny hitenenana, indrindra koa rehefa miteny, dia tsarovy fa eo Andriamanitra. Ny amin'ny teny rehetra izay ataontsika, eny na heverintsika fa teny tsisy dikany aza, tsy misy ataon'i Jesosy ho tsinontsinona avokoa izany. Ny fandeferana amin'ny teny tsy mety rehetra dia melohan'i Jesosy. Ilana ny fianianana indraindray, fa tsy ilana koa ny fianianana tsy voahevitra sy tsy ilaina. Izany no mahatonga azy mamerina ny teny ao amin'ny andininy faha-34 manao hoe, Aza mianiana akory. Tsy hoe ary fahotana ny fianianana. Tsy tsy izay le izy fa raha vita tsara rehefa takian'ny fiarahamonina, indrindra eo amin'ny fanjakana ary eo amin'ny fiangonana dia ampahan'ny fivavahana ao ana ao amin'ny fiainantsika izany ka hanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra araka ny voalazan'ny Deoteronomia toko fahenina ny andininy fahatelo ambinifolo sy ny toko fahafolo ny andininy faharoapolo. Tahaka an'izay nataon'i Paoly, Korintiana faharoa toko voalohany ny andininy fahatelo amby 20. Raha ny marina, tsy tokony hianiana akory isika. Tsy tokony hianiana moramora sy tsy hampanajana olona isika. Fahotana lehibe tokoa ny miantso na mianiana amin'ny lanitra sy izay zavatra masina, fa tokony ho matotra. Tsy manaratsy ny anaran'Andriamanitra, izany no tian'Andriamanitra. Tsy manamavo ny zava-masina, izany no tian'Andriamanitra, mba tsy hanjaka amintsika ny fandrafiana an'Andriamanitra. Dia lazain'i Jesosy, tsy tokony hianiana amin'ny zava-boary. Marina tokoa fa misy paradisa any an-danitra, noho izany tsy azo atao. Mianiana amin'ny lanitra izay itenenantsika rehefa te hiala amin'izay tsy inoanantsika isika dia marina eo anatrehan'Andriamanitra sy ny lanitra sy ny tany. Tsy azo atao izany fa na dia ny tany aza dia tena fitoeran-tongona tongotr'Andriamanitra. Tahaka ny nanjakany any an-danitra ihany no anjakany ety an-tany, eo ambanin'ny tongony sy ny masony sy ny fiahiany izay rehetra amin'ity tany ity. Tsy azo atao ny mianiana amin'ny tanàna masina, Jerosalema. Tamin'ny taonan'ny coronavirus ity dia misy ny atao hoe Jerosalema Dance. Mampieritreritra ny hasahian'ny olona manamavo an'i Jerosalema, atao hira, naparitaka eran'izao tontolo izao. Tsy ankasitrahan'Andriamanitra izany, na dia ataon'ny olona hira sy fandihizana aza. Tanànan'Andriamanitra izany, Salamo faha-46, ny andininy fahaefatra. Tsy azo atao koa ny mianiana amin'ny loha, hoy Jesosy, fa io loha io, Izy no namorona azy. Ary ianao izay tompon'io lohany io aza mieritreritra fa anao ihany io fa an'Andriamanitra. Eny fa na dia ny volonao aza tsy hainao ny manova ny lokon'ny volonao na dia ny singany fotsiny aza. Hoy ny torohevitra amin'ny maha fananarana an'izao teny izao, fananarana ara-pilazantsara na paranezy hozy izy ny vazaha, rehefa mba miteny manaiky zavatra, eny. Raha tianao hanamafisana, hamafisina kokoa dia averina indray mpandeha hoe eny. Rehefa mandà zavatra dia tsia. Raha tianao hamafisina dia mamerina azy fanindroany tsia. Jesosy rehefa tena hanindry ny fahamarinan-javatra dia lazaiko aminao marina dia marina tokoa. Izany no tokony hataontsika. Ampy hanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra na iza hino na tsy iza hino rehefa milaza ny marina ianao. Izany no atao hoe mihoatra noho ny an'ny Fariseo ny fahamarinantsika. Milaza ny marina fa tsy milaza lainga araka ny fampianaran-diso hoe misy lainga masina. Tsisy masina izany ny lainga fa izay tena marina no ambara Fa izay ihany no ankasitrahan'Andriamanitra. Fa ny mihoatra amin'izay dia avy amin'ilay ratsy, ilay fetsy, dia ny devoly. Izany devoly izany no matetika alain'olona ho namany mba hinoan'ny namany azy. Tsia, kristianina ianao. Hajao ny maha kristianina anao. Na miteny, mivoaka avy ao anaty fo, dia ny fo vaovao izay diovin'ny Fanahy Masina amin'ny alalan'izao fampianarana izao. Amen. Tiantsika Malagasy ny fomban-drazana mivavaka amin'ny maty satria hoe mitahy hatao ny famadihana laniana ny harena. Ny tsy manao tsinina hoe tsy ampy fahendrena Ambaraninao izao anio izao Io avelao mamitaka anao Fa ny razana Tsy mitany ka hialao avelao fa ny razana tsy mitany ka hialao avelao. Fitaka tokoa ny hevitra toy izao manompo tompo roa tsy mety miaraka Jesosy sy ny harena. Avelao mamitaka anao. Fitaka be, avelao. Fitaka be, avelao. Atolotra eo anao, natolony rany hanavotra anao ry Malagasy ô. Hanakaiky azy ianao. Mba hanavao anao. Anio raha mety anao dia ho afaka. Tsy ny razana na ny vola be, Jesosy irery ihany no ivavao. Oh, oh, oh. Jesosy irery ihany no ivavao. La prédication d'aujourd'hui, chers fidèles, se trouve dans l'évangile de Matthieu. Matthieu chapitre 5, verset 27 à 33. Au nom de Jésus-Christ, vous avez entendu qu'il a été dit, ne commets pas d'adultère. Mais moi, je vous déclare, tout homme qui regarde la femme d'un autre pour la désirer a déjà commis l'adultère avec elle dans son cœur. Si donc c'est à cause de ton œil droit que tu tombes dans le péché, arrache-le et jette loin de toi, jette-le loin de toi. Il vaut mieux pour toi perdre une seule partie de ton corps que d'avoir ton corps tout entier jeté en enfer. Si c'est à cause de, la, de ta main droite que tu tombes dans le péché, coupe-la et jette-la loin de toi. Il vaut mieux pour toi perdre un de tes membres que d'aller en enfer avec ton corps tout entier. Il a été dit aussi, celui qui renvoie sa femme doit lui donner une lettre de divorce. Mais moi, je vous déclare, tout homme qui renvoie sa femme alors qu'elle n'a pas été infidèle, lui fait commettre une, un adultère si elle se remarie. Et celui qui se marie avec une femme renvoyée par un autre commet aussi un adultère. Vous avez aussi entendu qu'il a été dit à nos ancêtres, ne romps pas ton serment, mais accomplis ce que tu as promis avec serment devant le Seigneur. Mais moi, je vous dis de ne point faire du tout de serment. N'en faites ni par le ciel, car c'est le trône de Dieu, ni par la terre, car elle est un escabeau pour ses pieds, ni par Jérusalem, car elle est la ville du grand roi. Ne fais pas non plus de serment par ta tête, car tu ne peux pas en rendre un seul cheveu blanc ou noir. Dites simplement oui ou non. Tout ce que l'on dit en plus vient du mauvais. Seigneur, sanctifie-nous en ton nom, car ton nom nous sanctifie. Amen. Notre milieu, chers fidèles, nous vivons avec différentes personnes, différentes personnes avec ses religions, avec ses cultures. Et nous ne pouvons pas en sortir. Dans ce monde même, Jésus nous veut. Il réclame clairement ici de devenir ses disciples dans le sens, dans son vrai sens. Être vrai disciple dans nos relations avec les autres. Pour les relations conjugales, Jésus nous dit, il nous invite à être fidèles dans notre engagement. Sinon, nous sommes tombés dans la prostitution. Ainsi, pour les célibataires, n'est-il pas aussi juste de ne pas considérer nos amis comme des instruments de plaisir sexuel? C'est une abomination aux yeux du Seigneur. Ici, Jésus fait établir un principe. Ce principe est, il faut être sans miséricorde envers soi-même, à l'égard de tout ce qui peut nous faire trébucher. Et j'étais finalement dans la géhenne, plutôt que de conserver dans nos habitudes quelque chose qui nous entraîne au mal. Nous avons à renoncer à tout ce qui, tout en étant agréable, aimable, indispensable en apparence, mais qui peut nous amener à pécher, que ce soit l'œil ou la main droite, membre si tellement nécessaire. Il peut s'en séparer. Le but de cet enseignement de Jésus est d'avoir un cœur pur, avoir dans le cœur la chasteté, c'est-à-dire que nous soyons celui qui s'abstient en amour de tout plaisir illicite. C'est pourquoi il expose ici le vrai sens du septième commandement. Pour mettre un frein aux passions pécheresses, pour mettre la loi contre l'impureté, la loi contre les appétits pécheurs, mais qui doivent être toujours sous le gouvernement de la raison et de la conscience dirigée par le Saint-Esprit. Le septième commandement en est, au nom de Jésus, tu ne commettras pas d'adultère. Ceci inclut une interdiction de tous les autres actes d'impureté et les désirs de ceux-ci. Il existe une chose que nous n'arriverons pas à l'admettre, l'adultère du cœur, les pensées et les dispositions adultères qui ne conduisent pas à l'acte d'adultère ou de fornication dans notre comportement extérieur. Ce commandement interdit non seulement les actes de fornication et l'adultère, mais aussi, premièrement, les appétits à eux. Toutes les convoitises après l'objet défendu. C'est tellement le commencement du péché. Comment dit Jacques dans son épître, chapitre 1, verset 15, le mauvais désir conçoit et donne naissance au péché, et quand le péché est pleinement développé, il donne naissance à la mort. C'est un mauvais pas vers le péché. Et là où la convoitise est entretenue et approuvée, et les désirs dévergondés et roulés sous la langue comme un doux morceau, c'est la commission du péché. Faut-il faire attention, car l'œil est à la fois l'entrée et la sortie d'un grand nombre de méchancetés de ce genre. En témoigne la maîtresse de Joseph, Genèse chapitre 39, verset 7, Samson, Juge chapitre 16, verset 1, et le grand roi David, Samuel 2, chapitre 11, verset 2. Nous lisons les yeux pleins d'adultère qui ne peut sécher, qui ne peut cesser de pécher, comme dit Pierre dans son deuxième épître, chapitre 2, verset 14. Que de tels regards et de tels badinages sont si dangereux et destructeurs pour notre âme, qu'il vaut mieux perdre l'œil et la main que offense, ainsi que de s'abandonner au péché et y périr éternellement. Pour en prévenir, Jésus prescrit une opération sévère, une opération charnelle, en disant, si ton œil droit t'offense ou te fait offenser par des regards aveugles, si ta main droite t'offense ou te fait offenser par des badinages aveugles, et s'il était en effet impossible, comme on le prétend, de gouverner l'œil et la main, et qu'il se soit tellement accoutumé à ces mauvaises pratiques, il vaudrait mieux que nous arrachions notre œil et nous coupions notre main, bien que l'œil droit et la main droite, le plus honorable et utile, que de les abandonner dans le péché à la ruine de l'âme. C'est pourquoi Jésus veut résoudre ce problème de notre conscience. Sa résolution consiste à assujettir notre corps. Premièrement, vivre une vie de mortification et d'abnégation. Deuxièmement, surveiller constamment nos propres cœurs et d'y réprimer les premières montées des mauvais désirs et de la corruption. Éviter les occasions de péché, résister au commencement de celui-ci et finalement refuser la compagnie de ceux qui seront pour nous un piège, quoique toujours aussi agréable, et de nous tenir à l'écart du danger, de nous abréger dans l'usage des choses licites quand nous les trouvons comme tentation pour nous, et chercher à Dieu pour sa grâce et dépendre de cette grâce quotidiennement, et ainsi marcher dans l'esprit afin que nous ne puissions pas accomplir les convoitises de la chair. Ce sera aussi efficace de couper une main droite ou arracher un œil droit, et peut-être autant comme les grains de la chair et du sang, c'est la destruction de notre vieil homme. Pour ce faire, un argument saisissant a été utilisé pour respecter cette prescription. Il n'est pas inconvenant pour un ministre de l'Évangile, le pasteur, le catéchiste, le diacre, ainsi que le berger, de prêcher l'enfer et la damnation. Non, il doit certainement le faire. Volontairement, car Christ lui-même l'a fait. Et nous sommes infidèles à notre confiance si nous n'annonçons pas la colère à venir. Il y a certains péchés dont nous devons être sauvés par la peur, en particulier les convoitises charnelles, qui sont des bêtes brutes naturelles et qui ne peuvent être contrôlées qu'en étant effrayées. Quand nous sommes, pensés, nous sommes tentés de penser qu'il est difficile de renoncer à nous-mêmes et de crucifier les convoitises charnelles, nous devons considérer combien il sera plus difficile de rester à jamais dans les temps qui brûlent de feu et de soufre, ceux qui ne savent pas ou ne croient pas ce qu'est l'enfer, qui oseront plutôt leur ruine éternelle dans ces flammes que de se refuser la satisfaction d'une luxure basse et brutale. Attention, en enfer, il y aura des tourments pour le corps. Tous les corps seront jetés en enfer et il y aura des tourments dans chaque partie. De sorte que si nous prenons soin de nos propres corps, nous les posséderons dans la sanctification et l'honneur, et non dans la convoitise de l'impureté. En ce qui concerne le divorce des hommes de leurs femmes par aversion ou pour toute autre cause que l'adultère, quelle que soit la manière dont il est toléré et pratiqué parmi les Juifs, est vraiment une violation du septième commandement. Pourquoi? Parce qu'il ouvre la porte à l'adultère. Donc, évitez les pensées des pharisiens en pensant que si quiconque répudiera sa femme, qu'il lui donne un acte de divorce, qu'il ne pense pas le faire de bouche en oreille quand il est dans une passion, mais qu'il le fasse délibérément par un acte juridique par écrit, attesté par témoin. S'il veut dissoudre le lien matrimonial, qu'il le fasse solennellement. Le Seigneur Jésus a rectifié et a amendé cette pensée. Comment? Il réduisit l'ordonnance de mariage à son institution primitive. Ils seront tous les deux une seule chair pour ne pas être facilement séparés. Et donc le divorce ne doit pas être autorisé, sauf en cas d'adultère, qui rompt l'alliance du mariage. Mais celui qui renvoie sa femme sous un autre prétexte l'a fait commettre un adultère. Et celui-ci qui l'épousera lorsqu'elle sera ainsi divorcée. Veuillez remarquer ceci. Ce qui incite les autres à la tentation de pécher ou les y laisse ou les y expose se rendent coupables de leur péché et en seront responsables. Concernant l'enseignement sur le serment, le principe est comme suit. Notre parole doit être prononcée avec le sentiment de la présence de notre Dieu et acquérir par là sa valeur. Premièrement, le parjure est un péché condamné par Jésus comme une complication d'impiété envers Dieu et d'injustice envers les hommes, et comme rendant un homme très odieux à la colère divine. Il ne faut pas aimer à dire des faux jurons, même si téméraires et inutiles. Ne jurez pas du tout. Verset 34. Mais il est à remarquer et à noter non pas que tout serment soit un péché, si loin de là. Si c'est bien fait, c'est une partie du culte religieux. Et nous y donnons à Dieu la gloire due à son nom. Comment dit Deutéronome chapitre 6 verset 13, ainsi que Paul dans deuxième épître aux Corinthiens chapitre 1 verset 23. Donc, ici, l'amendement de Jésus sur cette affaire est comme suit. Que nous ne devons pas jurer du tout, qu'il ne faut pas jurer à la légère ou d'une façon irrévérente dans notre discours. C'est un très grand péché de faire un ridicule appel à la glorieuse majesté du ciel qui est une chose, chose sacrée. C'est une grossière profanation du Saint-Nom de Dieu, qu'il faut éviter d'une manière spéciale aussi les serments promettants, que nous devons jurer par aucune créature, le ciel, ainsi que la terre, ainsi que la ville sainte de Jérusalem, ainsi que notre tête, bien qu'elle soit près de nous, qu'elle soit une partie essentielle de nous. Il est, la, tête est pourtant plus à Dieu que qu'à nous. Il l'a faite et a enformé toutes les sources et les puissances. En somme, dans toutes nos communications, nous devons nous contenter de dire oui, et non. Si nous affirmons une chose, disons seulement oui, et c'est ainsi. Et s'il le faut pour prouver notre assurance d'une chose, nous pouvons la doubler de dire oui, en effet c'est ainsi. Il suffit de dire une simple affirmation ou un simple, une simple négation. La raison en est observable comme en dit Jésus, car tout ce qui est plus que ceci vient du mal. Chers fidèles, évitons la corruption de notre nature, la passion, la véhémence d'une parole pécheresse, parce que notre vieil homme, c'est un homme menteur qui aime utiliser des protestations. Ainsi, nous, en tant que chrétiens, pour le mérite de notre religion, éviter non seulement ce qui est mal en soi, mais aussi ce qui vient du mal et en a l'apparence. Cela peut être suspecté comme une mauvaise chose qui vient d'une mauvaise cause. Amen. Raiso ny fitahiana. Fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompontsika, ny fitiavan'Andriamanitra Ray ary ny firaisana amin'ny Fanahy Masina ho aminareo rehetra anie hatramin'izao ka mandrakizay. Amen. Aina no feta ry Tompo. Milanja faneva lay azo izay nanavotany anay. Nanononana tena nanaloma ho anay izay. Aina no fetra ry Tompo anefa Nanoloana ho lavo indray Manam-piny Mpamonjy mahefa Ao no azony izahay Ndreto izahay ilanja faneva Lay azo izay nanavotana anay. An-tsitrapo nanolorana tena Tantano mba ho anay izahay. Aina no fetra mpamily fanahy, Aina no fetra vonjeo e izahay. Aina no fetra zahay reo sahy, Aina no fetra handresy izahay. Eto izahay hilanja faneva lay asisa nanavotany anao. An-tsitrapo nanolorana tena mampanomba ho anao izahay. Misaotra an'Andriamanitra isika tonga indray ny fotoana izay hanaovana an'izao fanompoam-pivavahana izao ka tonga eto soamantsara izahay, ity no fiangonana Madivovaly, adiny roa amin'ny moto lavidavitra ihany izy ity, mety eo amin'ny 30 kilometatra eo aty ampovoanina tanimbary sy baiboho, dia faly izahay manolotra ny ray aman-dreny katekista Nomendraza sy Ramatoa Jeanne Edwige mivady. Ato an-tranony tsika izao dia ato ny vitsivitsy izay tonga nantsoina amin'izao andro fiasana be izao dia isaorana an'ireo tonga. Koa dia manome fitenenana ny ray aman-dreny katekista mba hahazoany milazalaza fohy an'ity fiangonana ity. Eny tompoko, misaotra betsaka magnome fitenenana. Araka ny fahatongavanareo eto izao dia faly miarahaba anareo izahay amin'ny fiangonana eto Madiovalo. Amin'ny anaran'i Jesosy, enga anie Andriamanitra fiadanana homba anareo izay niaro anareo tamin'ny lalana lavitra izay tonga eto. Pastora mpitondra fileovana Amborovy dia misaotra betsaka izay amin'ny fahatongavanareo re tompoko. Arakaraka ny tantara ity fiangonana Madirovalo ity moa dia tahatahaka izao ny tsipiriany fohifohy. Tamin'ny 30 taona, 31 taona amin'izao no niorenan'ity fiangonana eto Madirovalo eto izay nitarihiny ray aman-dreny izay Retonia Solofo. Io no nitrandraka ity fiangonana ity eto ka kristiana vitsivitsy moa tonga teto, babako no nitrandrahin'ireo voalohany teto dia lasa kristiana. Dia izahay amin'izao zany eo ho eo amin'ny 30 eo zany ny kristiana izay mivavaka eto ary ny mpandray fanasan'ny Tompo 15. Ny sekoly alahady misy, ny fifohazana misy eto, de ny ara-bola moa fitadiavan'olo eto dia mpamboly ary baibo mamboly tanimbary raha fa amin'ny asara, fa amin'izao kosa dia miasa baibo izahay. Fa ny olana zany amin'ity fiangonana ty eto dia ara-bola satria mitrongy vao mihinana olo eto vao izay mahita vola vao izay mba misimisy rakatra kely, rakatra anay isaka alahady zany eo amin'ny 2000 isaka ny alahady ka noho izany dia mametraka izay ary Mampilaza izay fampilazana ho an'ireto ray aman-dreny pastora izay manatrika eto. Misaotra tompoko. Ramatoa dia ramatoa mahavatra mikarakara tokantrano a! Aty ampovoanina Tamba zao tsika dia zany no tena anisan'ny nahasintona anay ity le hasarobidy ny vadin'ny mpiasa. Misy teny lazainao kely ve? Ka amin'ny maha renim-pianakaviana sy maha mpitarika ny fiangonana dia magnentagna ny kristiana na hoe ao amin'ny fikambanam-behivavy na ao amin'ny fifohazana, amin'ny fampianaragny sy ny sekoly alahady, miezaka ihany manao fitaritagna mba hoe mba hahay ny olo hoe hagnano ezaka agnatin'ny fiangonana, hanao ezaka karaha zao isika mitariky. Miezaka fa miankina mbola mitariky na dia efa elaela zegny nioregnan'ny fiangonagna eto zegny dia mbola tsy zatra ny kristiana am resaka fandraisana andraikitra zegny eto. Zany am resaka tokantragno dia am fikarakaran tokantragno dia. Eh, miezaka mambolomboly vonivonikazo, magnano magnodididigny fiangonagny. Zay. Eny tompoko, mbola mamerina fisaorana antsika maharitra mijery ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra. Isika maha FLM antsika dia taomin'i Jesosy noho ny soratra masina mba hanao asa tsara, fivelomana tsara fa tsy sanatria fisolokiana na halatra. Dia eto amin'ity tanina voatabia, toa maty hozy izy, matimaty hozy izy ny aty Majunga, izay ataon'ny katekista Nomendraza amin'ity FLM Madirovalo ity isika. Hono hoa katekista, amin'ny fambolena matimaty na voatabia, manaraka teknika tsara ve nareo tompoko? Aa, tsy dia magnaraka teknika loatra fa araka fomban-drazagna hoe mpamboly dia araka izay takatry ny saigna zany no atao. Dia inona izay takatry ny saina izay ary raha tsy mahadiso? Manao fambolen-drazagna hoe nakory ity tany ity mba normaly misy vokatra soa ambany ao zany de hoe angadigny lalina izy de misy betron-tany zany zay misy nofon-tany, agny zany no aleviny zay ny voatabia na ny fotorany zanaka ny voatabia zany. Zany hoe mamafy aloha de rehefa avy eo aketsa? Aa, mamafy vao koa eo aketsa, raha fa eo amin'ny un mois eo na ray volana zany ny zanakany eo zay azo aketsa. Hono hoa ramatoa tsy mora ve sa mora ny manetsa voatabia? Manetsa voatabia karaha hitako mora izy nefa tsy mora, kanefa zegny koa magnetsa fô mora izy satria le lehilahy mangady lavaka le viavy magnetsa. Dia maharitra hafiriana ny vokatra voatabianareo? 3 volana eo izy miakatra ny vokatra. Hay. Ny fanafody ampiasaina katekista? Supermétrine fandrotsaka de miaraka amin'ny diméthoate izay mampahitso azy. Hay, mampamaitso azy zany? Eny tompoko. Dia asa mahavelona ve ny fambolena tahaka izao sa tsy mahavelona ho aty ambanivohitra lavitra be amin'i Majunga aty? Eny tompoko, mahavelona ny fambolen-tômaty fa kosa de fiasana zany ro tsy ampy hoe lasary na traktera zany raha tegna marigny raha ilaigny amin'ity tany ty fa nefa noho tsy fagnampiagna tsy fahampiagna zany de ohatran'ny mampiasa vatagna zany zahay eto. Eny tompoko. Ary nareo ve amin'le mivarotra azy, ny olona no tonga eto sa nareo mihitsy no mitondra azy makany an-tanàn-dehibe any Majunga? Zahay zany no mitondra azy an-tanàn-dehibe Majunga agny miaraka amin'ny tômôbily. Dia raha tsy mahadiso, raha vokatra soamantsara, ohatrinona ny iray kesika amin'ity rehefa vokatra? Raha tegna vokatra be zany izy eo amin'ny 1000 na 1150 eo zany no kesika anankiraiky. Amin'izao? Amin'izao izy 2500, 3000. Hay lafo ihany ilay izy zany. Eny tompoko. Dia ny fanentanana ho an'ny olona mpijery antsika indrindra eto Madagasikara izay mitaraina fahasahiranana? Eny tompoko. Dia ny fanentanana zany ho antsika izay mpiray tanindrazagna eto Madagasikara zany mba hangatahagna zany mba hankatsaratsara ny fambolena tômaty na ny voatabia amin'ity faritra misy antsika ity, indrindra indrindra fa aty amin'ny faritra Betsako no misy izany toerana izany. Ary manao ahoana ny fanentanana ny kristianina namanao? Eny tompoko, mahakasika ny maha kristiana antsika moa dia hanao asa izay, asa mba tsinjovin'ny jentilisa manodidina izany, mba hanao asa fambolena mba tsy hisy hisolafaka amin'ny zava-dratsy amin'ny maha kristiana antsika izay izany. Firy fototra eo izany ny fambolenareo izao? Fambolena izao izany dia tsy voatanisa fa eo ho eo amin'ny raha fa mamokatra izany zahay eo ho eo amin'ny 200 kesiky na 150 eo ho eo izany, arakaraka famokarana. Isika amin'ny maha fiangonana antsika ho fizakan-tenan'ny fiangonana, manana tetikasa ve ny fiangonana entinao mba tsy ho rakitra ihany no fidiram-bola ao amin'ny fiangonana sa mbola vao ny eo ihany dia ny rakitra fotsiny? Ya aa, amin'izao aloha dia efa managna fikasana zany zahay sy ramatoa hoe hanao ezaka zany zahay hamisy tany tômaty anankiray zany hoe faritra anankiray de hapetraka ho an'ny fiangonagna mba hisy zany mba misy fidiram-bola amin'ny fiangonagna. Ah, dia misaotra anareo mivady fa zava-dehibe ny handrenesan'ny mpihaino an'izany, na izay izay manadihady koa dia faly fa soa fianatra hozy izy ny fiteny any atsimo any, ary ny soratra masina moa izany ny hamehezantsika azy dia hoe kristiana mandroso, mandroso amin'ny asa tsara. Misaotra indrindra tompoko. Misaotra tompoko. Ramatoa, nareo tsy mipetraka any an-trano mandritry ny fotoana kay fa aty no tena mipetraka, dia hazavao amin'ny mpijery hoe Manaona ny fiainanareo aty? Reto zao zany inona zany zao reo? Izy zao le tantaranay ino rano androzaka matimaty rehefa magnetra bidon asivagna rano. Fa hoe mahatonga zahay niala nifindra taty, reraka be zahay raha avy niasa avy andeha mody. Baka eo koa zany misy olo mangalatra zanaka matimaty eto, zanaka matimatinay mifafy eo, de tondrahagna rano maraindraigny, tondrahagna rano hariva, le madiniky mbô tsy naketra zany. Izany zany mahatonga anay midôka eto zahay magnano tragno lay midôkidôka aty mandra-pivitan'ny vokatra. Ndao ary jerentsika le trano kelinareo, trano lay. Mba hazavao. Mandroso. Eka. Zao zegny le tragnonay karaha ty ato. Ato mba ialagna le nintsy mangatsiaka zegny de magnano emballage ino le rabany. Ato zahay matory efa mialina fa mantsana miasa mibaibô. Aty zegny tsy endriky mampatahotra be hoe misy dahalo, tsisy nino aty. Ay, ndao indray aloha ery amin'le tany zanaka maty. Zanaka tany. Zanaka maty. Araka izay ahitanareo azy dia aleo ny ramatoa mihitsy no hanazava. Inona izany ity ramatoa? Ity zegny zanaka matimaty le nafafy taty. Ireto amizay zegny afafy afaka ray volana izy na tapa-bolana efa mety aketsa, afindra zay. Ary nareo koa mamboly vomanga? Aa, mamboly na batata na bageda. Inona koa ny ankoatran'izay? Ankoatran'izay ao tsakotsako, ao le taboara na tsirebiky, voatavo. Tsisy fiompiana ve miaraka amin'ity? Inona no ompianareo? Miompy aomby, mividy aomby zahay aty dia miompy omby, ao koa ny akoho na vorona, mety entina minday aty zany mitarimizigna aty. Dia miara-mifindra monina aminareo aty? Eka, miara-mifindra aty koa fa mifindra miara-monina aty koa, mody dia hoentigny koa mody. Misaotra indrindra tompoko dia isaorana antsika maharitra mandeha miaraka aminay aty amin'ny hainandro be aty fa Ity ny hoe tany mafy no asaina nefa kely izahay. Dia mba hisaina amin'izay ny tsy misaina. Dia misaotra indrindra. Misaotra betsaka anareo koa tompoko. Misaotra tompoko. Ho aminareo anie ny Tompo. Ary ho amin'ny fanahinao. Hitahy anareo anie ny Tompo ka hiaro anareo. Hampamirapiratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka hiantra anareo. Hanandratra ny tavany aminareo anie ny Tompo Ka hanome anareo fiadanana. Amen. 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 Aoka isika hivavaka. Tompo ô, misaotra Anao amin'ny fonay tokoa izahay, fa efa nampianarinao anay izay sitrakao hataonay. Andriamanitro, ampio izahay ankehitriny amin'ny alalan'i Jesosy Kristy noho ny Fananao Masina, mba hitehirizanay ny Teninao amin'ny fo madio, hitomboanay amin'ny finoana, mba hihatsara isan'andro isan'andro izahay amin'ny fitondran-tena masina. Ary ny Teninao anie no ho toky anay na amin'ny fiainana na amin'ny fahafatesana. Amen. Tany Madirovalo no nanao reportage. Zary mihitsy ny raha io. Hetseka, hetseka. Hetseka fa manjary hetseka. Eny ary dia miratsy daholo.